Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 14 martsa 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 15 martsa 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, Haavon'ny onja hanodidina ny 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra, hahatratra 2,4 metatra ny any atsimon'i Farafangana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra hatratra 2,4 metatra ny any atsimon'i Ampanihy. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny ranomasina, haavon'ny onja 4,7 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adinim-panonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,6 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hisy tandrifin-drahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.